Hiteny anarana vitsivitsy aminareo aho dia hanambarako anareo inona ny antony hanononako azy ireo. Ramainandraibe, tany amin'ny sehatry ny exportation no tena nampalaza an'izany. Ramarosaona, savonnerie tropicale. Ravalomanana Marc, Tiko. Rajaonary, Papimady. Ravatomanga Mamy, Sodiat. Ireo anankidimy ireo no tanisaiko a, fa be dia be misy maromaro vitsivitsy izy ao raha tsy hiteny ary hoe ry Andriantsitohaina sy sasantsasany ao fa ny itovizan'izy ireo dia samy mpandraharaha malagasy ireo a, ary mpandraharaha malagasy potika. Mety misy tantara mifamaofao hoe izy ireo no nifamotika resaka politika na resaka sy fiarahantsika mahalala efa ny itovizany aloha dia mpandraharaha malagasy izy ireo dia samy potika. Izy ireo ny itovizany koa dia nampiasa olona amin'arivony maro izy ireo ary Fianakaviana amin'arivony, namelona olona amin'arivony, izany hoe aman'aliny maro izany ny olona novelomin'ny tsirairay avy tamin'izy ireo. Fa dia potika, nopotehana. Etsy ankilany indray, rehefa be dia be ny karana notanisaiko ny anarany izay multi-milliardaire en dollars, Tsisy nikitika fa vao mainka nihanahazo faka ary tena vao mainka nanehaka an'i Madagasikara iray manontolo ny fanjakazakany dia ny karana dia tao koa ny sinoa, misy moa vazaha sasantsasany. Fa ny zavatra nisy dia izy ireny tsy nisy nikitika mihitsy hatramin'izao. Imbetsaka no niteny teto hoe manahoana tokoa moa ity fanjakana ity e? Fa maninona nareo dia efa hitanareo fa tena fa hoe midradradradra ny olona, tsy hoe za rery no niteny an'izany fa za moa no nisantatra azy fa efa fantatra fa efa voarain'ny olona le le fisainana hoe tena anjakazakan'ny karana Madagasikara, efa fantatrareo izany, fantatro fa manavesatra ny sainareo izany kanefa tsy sahy niteny nareo, tsy nisy na dia ohatra iray ara nataonareo momba an'ireo karana ireo fa vao mainka ary nareo ohatran'ny hoe nirehareha niaraka nilahatra taminy. Tahaka ny mpingaramika tany Toliara moa samy nahita an'izany daholo. Fa inona ara no tena anton'izany raha ohatra izay no tiantsika mahaliana antsika? Izay dia ilay vokatr'ilay fanjanahan'ny frantsay. Ny frantsay izany tena nanomboka nipotehany aloha ny ara-tsaina, dia nanomboka nipotehany koa ny ara-ekonomika. Dia teo amin'ny sehatry ny ara-tsaina moa nefa inona fanabadoana antsika isan-karazany niseho tamin'ny fotoan'androny ireny. Fa ny ara-ekonomika dia ny fanombanan'ireo elita malagasy. izay noheverina hoe nanana tombon-dany ara-pahaizana sy ara-bola ka afaka nampiasa vola. Araka ilay teniko teo hoe mety amin'izy nisy amin'izy ireo mifamotika fa tsy hiditra lalina amin'izay aho fa fanohizana izay fanjakan'ny frantsay izay no zavatra niseho. Dia etsy andanin'izany koa moa rehefa tsy ny frantsay direct no nanjanaka antsika Dia nafindrany tany amin'ny karana izany le le fitaovana rehetra rehetra afahana mamotika antsika. Dia io nomeny an'ny karana daholo ny sehatra rehetra rehetra afahana manakenda antsika, ny jirama, ny resaka solika, ny resaka connexion sy ny resaka internet rehetra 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 hatramin'ny ara-tsakafo nofehezin'ny karana daholo. Dia maninona hozy nareo ara no inona no tiako tenenina ny zavatra matoa ny antsika hoe ratsy ity zavatra ity satria zany efa eo am-pelatanany fa mbola ho eo am-pelatanany koa ny fitrandrahana retraretra amin'izay izay zavatra sehatra ngeza be ao Madagasikara na Tsimiroro na Bemilanga sina efa kitikitihany daholo ny jirama moa io efa kely sisa dia ho azy tanteraka maninona ary reto fitondrana reto hozy nareo no tsy mikitika azy satria ny antony Reo fitondrana reo anie ka ny karana no mampiantrano an'ireo e, villa ana karana no ipetrahan'ireo, ao Ivandry, any amin'ny toerana samihafa any. Karana no mamatsy vola an'ireo hivelomany sy hanaovany bizina sy afahany manatanteraka an'izay sitrapony ao, ankoatran'izay bizina personnel ataony moa izany, izay misy karana foana ao ambadik'izany. Vao tamin'ny herinandro izao nisy minisitra. Tao amin'ny Carlton, nanangona karana izy ary nilahatra ny karana nanome vola azy. Izay ilay izy, satria efa manomana hoa ilay minisitra amin'izao hoe mba manana tanjona e! Hitanay izany fa efa fomba fanao moa ilay izy dia mety efa hoe hoy izy nareo hoe any ianao koa dridrangilo fa izay ilay izy an! Takotakonana amin'ny resaka diversion fotsiny tsika amin'izao fotoana izao, ny fisamborana etsy sy eroa sy ny inona, izaho moa miandry e! Tsy hanao commentaire izay fisamborana aho aloha amin'izao na dia fantatrareo hoe ahoana no vokany fa. Voamarina foana le teniko hoe rehefa misy zavatra miseho na tiana afenina dia misy diversion kely atao foana. Dia hitantsika eo moa ny suite-ny. Ohatra ndraiky io zao misy an'ity resaka hoe fitondram-panjakana miasa, manome vary, manome prime sy ny karazany. Tsy hitanareo hoe misy fofofofona fividianan'olona ve zany? Ee. Satria nahoana? Ramika anie no niteny hoe za tsy hiditra amin'izany fizarana sakafo olona izany fa ny ahy fitaovana nomeko ny olona isany. Nizara vary izy zao tany atsimo. Nahita ve nareo na dia angadin'omby iray ara nozarainy? Raha resaka fambolena ohatra no manavanana ny olona any nahita ve nareo? Angadin'omby iray no teneniko a! Dia toy izany koa ny resaka prime. Tsara ny manome prime ny mpiasam-panjakana, tsara izany tsy ratsy izany. Fa le prime 300 mahery ve mahavita an'le olona firy volana na firy taona? Mahavita amin'izao vidim-piainana miakatra be henjana be izao. Dia raha ny fantatra koa dia hoe ohatran'ny hoe vola vao amin'ny Cnaps no nalaina nakany. Izany hoe angalana izany ny atsy amin'le le privé le misasatra le mba manantena ny pension de retraite-ny an, angalana le tany. Ny tonga dia ny tapahana any amin'ny potony mihitsy le karama anomezana ny mpiasam-panjakana satria ilaina ny mba mividy ny mpiasam-panjakana e. Izany an, mila fantatrareo vahoaka fa izany ny zava-misy ao. Tsy misy fanomezana amin-kitsim-po fotsiny izany fa misy ambadika politika foana ilay izy. Za aloha miarahaba ny mpiasam-panjakana ary efa mba nahazo toilette kosa nareo, efa mba mahavidy vorotsoloza telo nareo izany aloha. Fa ny Malagasy rehetra rehetra, ny 99 faingo 99 isan-jatony dia miaina ao anatin'ny fahantrana sy mimenomenona amin'ny tsy fisiana. Tsisy solution zay. Eo amin'le resaka hoe miverina amin'le resaka izy dimy mirahalahy tary aloha tary aho. Amin'izao fotoana izao nareo mahita hoe misy indray ny mafia vaovao ampiakarina. Inona no tsy nitovizany tamin'iretsy mpandraharaha taloha iretsy? Le mafia vaovao miakatra amin'izao a, tsy manana eritreritra mihitsy ny hoe andeha hanasoa vahoaka, hamorona société, hampiasa olona amin'arivony. Fa tena hoe mameno ny paosiny izy an, dia izay hiditra any am-paosiny amin'izay ny ataony. Hitantsika izany, ary ny filohan'ny andrim-panjakana mihitsy no manentana azy amin'izany, miditra miaraka aminy amin'izany. Fa toa fotoana izao aho hanangonana harena dia andao hanangon-karena e! Dia tsy mahita mihitsy nareo hoe eny fa fisehosehoana, fisehosehoana fotsiny miseho amin'izao, misy amin'izao. Hoe i anona nanao an'izao dia i anona nitory an'i anona dia anona aza kitikitihana. Fa reny olona tena tia tan tia tanindrazana hono. Hozy le fiteninay tany am tany ambanivohitra izay hoe odoy e. Tsy zany ve ny tia tanindrazana olona mpambotry vahoaka mpanondrana ny harem-pirenena. Zany ve ny mpitia tanindrazana? Tsy haiko aloha e. Tsy maninona fa nareo samy nareo ihany no mifampiaro ao a. Fa ny anjarako dia tsy maintsy miteny aho, zay, tsy maintsy miteny aho satria fantatro aho fa nareo no tena cancer mamono ny firenena ao amin'izao fotoana izao. Hitodika kely amina zavatra iray aho hamaranako an'ity vidéo-ko ity. Nisy fotoana tato ato raha nahatsikaritra nareo dia be dia be vitsivitsy ireo nanao publication momba ny tenako izany e, momba ny Rabetsambava. Aleo tonga dia tsorina hoe niditra any amin'ny attaque personnelle amin'izay ilay zavatra rehefa tsy misy argument na argumentation afaka namaliana ny zavatra teneniko. Fomba fiady izany hatramin'izay. Rehefa tsy hita intsony izay hamaliana an'ilay olona dia andao sokisokirina ny momba an'io e! Tsy maninona izany. Tsy maninona izany satria tsy zava-baovao izany akory fa izao. Maro dia maro dia maro ianareo an, no nandefa message dia niteny hoe inona ity? Dia rehefa nanome fanazavana anareo aho tany ambadika tany dia hozy nareo hoe mba misy soso-kevitra ity, nisy teo amin'ny fito valo teo nareo, aman-jatony be dia be nareo no nandefa message tamiko an, fa valo sy fito teo moa izany no somary nitovitovy jery hoe tadidio fa Enao anie zao fa lasa personnalité publique e! Ary be dia be aman'aliny no manaraka anao, tsy hoe mijery fotsiny fa manaraka anao ary manantena anao amin'izao toe-draharaha zao mba mila olona ananany fatokisana ny olona satria efa betsaka loatra ny olona izay nijoro, niteny sy nilaza zavatra teto fa mirediredy sy mamitaka fotsiny. Fa raha mba azo atao ozy izy dia. Valio ihany ireny zavatra ireny fa aza avela hanjaka fotsiny amin'izao satria. Mampiroroa saina ny olona hozy izy ary izay ny tanjon'ireny olona ireny, hampiroroa saina ny olona. Dia za moa nanana an'le principe tamin'ny voalohany hoe tsy dia promotion an'ny tenako loatra ny anaovako an'ity ary raha ny tena marina vidéo iray no nieritreretiko hatao tamin'ny 25 septembre fa noho ny fangatahanareo satria nisy niteny hoe mahaliana be le fanazavana amenao fa mba tohizo raha mety a! Rehefa nandramana nandramana dia tena nitombo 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 aman-tapitrisany tsika no lasa nijery an'le izy. Dia rehefa nandinika hoe marina ihany ny tenin'le olona hoe maninona moa, inona moa ny hiafinana amin'izany satria ny antony an, za no mpiteny an'ny resaka fangaraharana. Tsy mampaninona anah fa ataoko sorona ary indrindra indrindra hoe renier-ko le principe napetrako hoe aa za tsy hanao promotion momba ny tenako zany satria za tsy manana fikasana n'inon'inona, tsy manana tanjona politika na hoe inona fa dia hoe Miteny fotsiny ny eritreretiko hoe atao, miteny, mizara information. Fa rehefa nandinika ny tenin'ilay olona dia izao ary e. Ho valiako ireny zavatra ireny. Raha amin'ny tantaranareo tsotsotra satria misy ifandraisany tamin'ny parcours izay nalehako amin'ny resaka fiandaniana aman'olona sy ny politikan'olona ity zavatra ity. Tamin'ny, efa nolazaiko ihany ny sasantsasany fa eto izy ho detailleko amin'izay. Tamin'ny taona 2000, volondohan'ny taona 2000 tany aho, Dia nanana nanana andraikitra tao anatina orinasa anankiray ny tenako. Tsy hiteny ny anaran'ilay orinasa aho fa efa miparitaka aminy moa izany fa nanana andraikitra tamin'izany aho, dia ny andraikitro tamin'izany an, dia tao anatin'ny andraikitro moa izany fanasoniavana sonia, olona roa izay nanana fahafahana manao sonia seky. Tsy mivoaka izany ny seky raha tsy ny sonianay roa ireo no miaraka. Dia tao anatin'izany zavatra izany an, Ohatr'izay koa, raha soniako irery ny eo ka tsy nisy sonian'ilay iray dia tsisy vola mivoaka, soniany irery ny eo dia tsisy ny eo dia tsisy mivoaka. Izany hoe tsisy afaka nanararaotra izany ilay izy na za na ilay olona niaraka nanao sonia tamiko. Dia nisy fotoana ary aho nisy chèque na 3 milliards FMG tamin'izany fotoana nandalo teo amiko hosoniavina hono, efa nanao sonia ilay olona iray. Dia tsy nety nanao sonia satria nijereko ilay destinataire an'ilay izy aho, Nahatonga saina anay fa maninona moa ity olona ity no omena an'izany, inona ny prestation nataony no nahatonga azy omena an'izany, satria olona tompon'andraikitra, olona tompon'andraikitra tamina ministera lehibe izay ministera tutelle ny le toeram-piasana niasako izany le izy. Dia tsy nety nanao sonia aho. Ary rehefa tsy nety nanao sonia aho dia nampanantsoina tany amin'ny ministera dia nanontany le minisitra hoe inona ny antony tsy anaovanao sonia? Dia hoy za ke tena efa be dia be ary tamin'izany fotoana izany nisy ohatra tamin'izany an, nisy raha nisy tsy haiko na zandry moa izy iny na zoky, nigadra noho ny resaka fanaovana sonia seky, satria le seky nosoniavina tsy tany amin'ny zavatra tokony naleha le izy fa nanamboarana zavatra hafa, dia rehefa nitory le organisme international dia izy niangona nirehatra tao dia izay hoy za ka za hoa tsy ho tratra farany amin'io satria misy tompony io orinasa io. Ary fikambanana maro ny tompon'io fa tsy tsy izay ka tsy tsy hametraka ny soniako ao amin'io mihitsy aho. Dia tsotra be moa ny navalin'ilay minisitra tamin'izay hoe izao ilay izy ary a! Ianao a manomboka izao dia fantaro fa atody miady amin'ny vato ianao. Tsy misy atody haresy vato izany. Ary izay lalana izay toerana ivoahanao no idiranay. Izay moa ilay izy. Somary ohatran'ny nilatsahan'ny kanota kely aho kanefany a. Ohatran'ny vao mainka nanome hery an'ahy ilay izy hoe marina izany ny ataoko matoa tonga amin'izany fandrahonana izany. Andro vitsivitsy taorianan'izay, andro vitsivitsy fotsiny an, za moa ny tao amin'ny asa nosahaniko dia nifanerasera tamina manam-pahefana amin'ny ara-pitsarana sy ny mpitandro ny filaminana dia lasa ohatran'ny hoe nanana fifandraisana tamin'ny sasantsasany tamin'izy ireo aho dia nisy tamin'izy ireo no ny tonga tany an-trano mihitsy dia niteny hoe raha manana fahafahana hozy izy miala dia mandana miala eto Madagasikara fa fa miainga any ny dossier noforonina hanenjehana anao. Dossier tsisy dikany ilay izy hozy izy fa na zany ara rehefa zavatra tsisy dikany kanefa ny fanjakana miditra ao anatin'ilay izy dia tsy aza manantena miracle. Dia tena taitra tokoa aloha izay mivady dia nikarakara ny, nanomboka teo dia nikarakara ny momba ny hoe ahafahana miala amin'i Madagasikara. Teo am-pikarakarana anefa ny azy hazakazaka be ilay toe-draharaha ary dia tonga koa ny fiantsoana, dia nantsoina tany amin'ny mpitandro ny filaminana, tany amin'ny polisy moa dia teo aho vao nahalala an'ilay acte d'accusation hoe nanao diplaoma sandoka hono aho nahazoako toerana tao amin'ilay orinasa niasako. Dia misy fanontaniana voalohany aloha satria gaga aho hoe diplôme sandoka dia hoe asehoy hoe izany diplôme izany satria mba par curiosité koa mba gaga aho hoe inona izany. Dia na le polisy ara hanome hoe aa mbola miandry an-dry zareo hanatitra an'ilay izy fa angambany izy any amin'ny fitsarana no hitondra an'ilay diplôme fa tsy eto aloha ilay izy fa dia fanadihadiana tsotsotra ny ataonay eto dia eny ara fa tsy maninona fa izy ity hozy izy misy zavatra atao ohatran'ny hoe karazana haingana be ity raharaha ity satria ohatran'ny hoe tiana ho pingorina haingana izany e, ka dia rahampitso dia rahampitso ity dia hiakatra fitsarana fa dia efa miomàna ianao ny amin'izany. Eny ara hoa. Ny zavatra iray aloha dia izao, za tao amin'ilay orinasa ary aman-jatony ny mpiasa tao dia samy nahalala hoe raha nisy ny toerana nisy ahy, tsy nisy resaka mihitsy hoe ny fahaizako, ny diplaomako sy ny izany no nahazoako an'ilay toerana fa nisy tolona natao tamin'izany ary izany tamin'izany aho lehibena syndicat dia ny traikefa nananako tamin'ny fanadiovana ny kolikoly tamin'izany. Afaka manamarina an'izany ny mpiasan'ilay orinasa fa nandritra ny fotoana na teo amin'ilay toerana any foana ny kolikoly tao, foana. Tsisy kolikoly izany tao amin'ilay, tena orinasa fanaovana kolikoly izany an, fa foana. Ary izay izany no isan'ny hoe nametrahana anà tao amin'ilay toerana. Fa tsisy idirany mihitsy hoe inona ny fahaizana na inona ny trai-, tsisy. Izany hoe tsisy antony izany ka hoe andeha hamorona dossier anatin'ny dossier-ko any aza rahateo tsy nanana fahafahana hiditra any amin'ny any satria misy service mikarakara an'izany. 8 taona tamin'izany no niasako tao aho, ny dossier nidirako tao fantatro hoe inona ny zavatra napetrako tao nomeko an'ny le société tamin'ny dossier. Fantatro tsara fa tsy nisy diplôme izay nolazain-dry zareo fa nataoko izany ao anatin'ilay dossier. Fa inona ny zavatra niseho rehefa tonga ny enquête au fond ny ampitson'io zavatra io? Dia izay ny fanontaniana napetrak'ilay mpanao fanadihadiana hoe ho anareo mpitory, resaka faux dossier, faux diplôme ity resaka ity, aiza ilay diplôme hitorianareo an'ilay olona? Teo ny anana daholo na ny hoe avocat na ry zareo hoe aa le izy mbola vao eo am-pikarohana anazy zay fa le izy nisy. Tao amina enquête au fond io zavatra io an. De teo moa le substitut, tsy tadidiko ny anaran'izy io moa, fa teny hoe aa aza mba atao zavatra tsy matotra ohatr'izao ty zavatra ity fa rehefa mametraka fitoriana nareo an, de tonga de ataovy miaraka am'le, ataovy miaraka ao ny document ahafahanareo mitory an'le olona fa miandry an'izay zavatra izay za. Tsy milamina teo moa le raharaha tamin'izay fotoana izay. Fa teo anelanelan'izay amin'izay an, araka ilay teniko taminareo hoe rehefa nandeha be le raharaha ary tsisy tsy nahalala an'izany, nisy nitory hono petsam-bava tao amin'ny fitsarana. Dia rehefa hoe petsam-bava dia be dia be koa ny juge, ny procureur nahalala ahy dia nisy amin'izay ary niantso ahy hoe izao ilay izy ry zandry a, dossier faran'izay tsisy dikany maro mahamenatra ity zavatra ity fa efa fantatra ny mety ho issue an'io fa ndana mandeha. Mandana mandeha fa tsisy antony hijanonana anao fa tsy maintsy hitady hevitra ireo ary zao hozy izy no tiako hamarinina anao. Misy vola be miodina ao anatin'io, 200 millions hozy izy no ni-proposer-n'le orinasa hiadivana aminao, 200 millions FMG. He! Ny tena moa ao anatin'le izy, aiza ny ahafahanao hiady amin'ny olona manana 200 millions zany? De tena hoe rehefa vita ny fikarakarana dia lasa nandeha izay mianakavy kely miala amin'i Madagasikara. Ny zavatra niseho tao anelanelan'izay a, nisy moa ny hoe fandroahana fa inona no nataon'ny fanjakana tamin'izany? Ni-bloquer-na ny compte bancaire-ko rehetrarehetra. Tsy nahazo vola intsony aho tamin'izany, tsy afaka nikitika vola. Ohatran'ny hoe olona nanodim-bola aho izany a, dia ni-bloquer-na ilay izy nefa tsisy ifandraisan-dry zareo mihitsy ilay izy, tsisy ifandraisany hoe vola nahodina sy ny inona fa resaka hoe resaka diplôme tary ny fitoriana dia ni-bloquer-na ilay compte-ko. Zay izany ny zavatra nisy a. Rehefa nandeha moa dia hoy za hoe aa za moa kristiana dia zaka izay ny lalan'Andriamanitra, mety manana lalana vaovao izy ho faritanao anah ka dia nanaiky aho, nanaiky soamatsara aho no nifindra taty ivelany izay mianakavy kely. Rehefa nandeha moa ilay fitsarana satria efa tsy tany intsony aho dia nisy vokany ilay izy a, dia nampime be ilay vokany fa zao na le olona namoaka ty a, marihako tsara nareo, Na le olona namoaka ny prononcer an'le didy ary dia olona fantatro. Dia niantso ahy, dia nanamarina an'le nitenenin'le namany hoe nisy 200 millions tao. Dia niteny izy hoe tena miala tsiny, miala tsiny aho raha nanao an'ireny zavatra ireny, satria ny antony aho tsy maintsy niteny an'izay aho hozy izy, fa hainao tsara, hainao tsara fa tsisy olona hahavita handà an'izany 200 millions zany. Ary raha ianao hozy izy mahita le zavatra navoakako a, tsy hoe zavatra tsy azo ihoarana akory izy fa zavatra tsy maintsy nataoko symbolique le izy hozy izy, satria sarotra be koa, ridicule be raha hoe zavatra tsisy dikany io hoe de andeha ho anaovanao zavatra takiany zareo hozy izy, tena nifanagadrana be ohatrohatran'izao. Fa za hozy izy nieritreritra ihany hoe ah, ty ne mbola andalo appel, mbola andalo cassation, inona ko za afa-baraka io aho hozy izy. De zay moa de zany teny hoe tsy olana zany, tsy olana zany. Ary zay nahatonga anahy niteny tamin'ny vidéo anankiray hoe za moa raha resaka manana fomba fijery aho hoe rehefa tsy mahafaty amina fotoana ray aho de tsy asiako olana intsony fa nifafako tany zany le izy e. Fa anelanelan'izay moa nametraka fitoriana ihany zahay satria hoe nisy licenciement abusif zany natao tamiko, de nandresy aho, nandresy aho tamin'izay. Tena vola an-tapitrisany maro no tokony alohan'ny le société tamiko, fa zao indray mba hamaliako an'le olona nilaza hoe za nanodina milliard tao amin'le orinasa zay, tiako porofony zareo aloha le izy. Raha misy tena porofo de aseho ato tahaka an'ity défi ataoko ty hoe zay mba manana an'izany sarisarina diplôma nataoko zany re olona efa mikaroka ihany nareo, efa mikitikitika momba ihany nareo, de avoay eto hitan'ny vahoaka, ho hitan'ny olona hoe ty le diplôma nataon'le rangahy io a, de ty ndraiky io ny condamnation any tamin'ny resaka fanodinana vola amina milliard, mba aseho ahy fa be dia be ny zavatra tsy arako. De aleoko nareo zany mba mamoaka azy e, de mba mijery koa hoe aive zao le izy. Fa zao iverenako le nandresy aho tamin'ny fitsarana, nahazo vola amina million maro aho, fa zao no nataoko: tsy nitaky an'le vola. Afaka manontany an'le orinasa nareo, tsy nitaky an'le vola satria hozy ahako hoe betsaka ny zavatra soa azoko tao amin'io société io ary betsaka ny namana tao, ka ohatrany tsy de mety amiko zany hoe société tsy anahy, société zay fantatro koa mpikambana ao anatin'le izy, be de be ny mpikambana tao anatin'izany namako, mandeha angalako vola amina million maromaro. Tena tsy lainga zany teneniko anareo zany a, azo amarininy zany fa tsy naka an'le vola. Ny avocat zareo ara ny teny efa maninona ny volanao no tsy alainao? De hozy aho hoe tsy mandany andro am'izany ary se a, tsy mandany andro an'izany a, satria raha navadiko euro moa le izy mety hoe nisinisy ihany, fa fantatra hoe procédure be sy ny karazany a, de eo koa le saina hoe zany ve ny andeha ina, satria fantatro tsara fa rehefa misy vola takianao amin'ny orinasa io tsy maintsy misy kolikoly. Zay ny antony tsy nidirako tamin'le izy hoe za ve andeha hameno ny paosinareo fotsiny, fa aloha zany hilamina any e. Zay ny itenenako aminareo hoe mba avoay kely ireo olona zany hoe nanodina milliard zany, fa sao de maty antoka, satria sao de tsy maty antoka moa zany e. Ny million ko be dia be ny nafoiko tao a, le milliard nefa tsy azoko akory. Eny e, zay moa zany le tantara e. Ny tiako tenenina aminareo zany de zay hoe rehefa efa fomba fanaon'ny fanjakana zany amoronana dossier ny olona rehefa manomboka mikitikitika ary rehefa mandany lehibe, zay le hoe tsindry azo lena. Ny zavatra tiako tenenina ao anatin'izany dia hoe inona ny ifandraisany tamin'ny parcours amin'izay raha ny resaka hoe fanohanana olona. Araka ny teneniko anareo hoe 2020, 2001, tena isan'ny nanohana Ravalomanana faran'izay zokiny aho. Nanao sorona ny tenako mihitsy aho tamin'izany satria isan'ny tena nenjehan'ny fanjakan-dRatsiraka, nisy minisitry ny intérieur izay moa efa lasa korazana izy, fa tena nampiantso ahy mihitsy hoe fa elah moa no iza? Elah moa no iza no tena sahy hanohatra an'izao fitondrana izao? Fa tamin'izany aho mbola tanora dia sahy, sahy mihitsy aho niteny hoe miala tsiny tompoko fa za mba ao anatin'ny fahatanorako aho mba mila fahafahana, mila fiainana vaovao, fa leo an'izany régime socialiste anareo izany, leo tsy nahitako soa zany. Navoakan'ilay olona moa satria raha ny tena marina olona nifankahalala ihany izahay tamin'izany, satria commissaire teo Isotry tamin'izany le ministra tamin'izany fotoana izany, commissaire de police tao Isotry izy, za tena olona nipetraka tao Isotry, Ambalavao Isotry no nisy ahy, dia nisy fifankahalalana ihany. Fa. Rehefa tonga ny fotoana nisian'izay zavatra izay tao anatin'ny fitondran'Ingahy Ravalomanana, nisy fanenjehana nihatra tamin'ny taolana ao izao fiteny izay, dia tena nitodi-doha mihitsy, nitodi-damosina tamin'Ingahy Ravalomanana aho satria nanomboka hitako daholo ny kileman'ilay fanjakana, hitako daholo ny zavatra nisy, ny monopolisation an'ny zavatra rehetra rehetra, nanomboka hitako izany fa izao za tsy nitsangana nanohatra an-dRavalomanana direct, tsy nanohatra satria ny antony aho Tao anatin'ny saiko le hoe henatra tamin'ny 2001 hoe za anie isan'andro isan'andro nitolona tery ho an'le rangahy io e! De mba nieritreritra aho ihany hoe ohatran'ny tsy credible ianao raha zao ianao no miseho mitatatata manohatra an'io. Zay ny fisainako tamin'izany. Fa par contre rehefa taty ivelany moa za tamin'izany fotoana izany dia tsy dia niraharaha loatra an'le izy intsony. Tena marina izany, tsy niraharaha loatra amin'ny raharaham-pirenena. Nisy ireny 2009 ireny, tsy nanohana aho sady tsy hoe nilelaka tany amin'i Rajoelina. Tsy noraharahiako izany satria ny antony an, tsy efa tsy, ohatran'ny hoe leo an'le izy aho izany, leo an'le raharaha politika tao Madagasikara tamin'izany. 2013 nefany an, rehefa hoe tsy mahazo milatsaka ingahy Ravalo sy ingahy Rajoelina, fa hoe hanohana, fa hoe ingahy Rajaonarimampianina izany ny tety amin'ny ilany dia iza moa ilay kandida anankiray iny, ity Jean Louis Robinson tery amin'ny ilany. Dia ny zavatra niseho dia izao, Ingahy Rajaonarimampianina olona nifanerasera ihany izay na dia tsy fantany ary aho satria nisy orinasa izay tao Andotapenaka tao dia izy ny expert comptable an'io orinasa io dia isan'andro izy tonga ao isan-kariva dia miresaka dia ohatrohatr'izany. Dia noho izay fifaneraserana izay dia lasa fantatro tampoka izy ary rehefa naheno aho hoe taty an-dafy aho no naheno hoe izy hono ny ho kandida. Dia tonga teo zaky mba tsara kosa izany an, mba mba amin'izay mba olona tena nianatra fitondrana fitantanana sy fitondrana fitondrana maha expert comptable moa izany mba hitantana firenena fa tsy hoe DG, tsy hoe zay izany le izy dia nanohana an'ingahy Rajaonarimampianina aho satria ny zavatra iray tena nipetraka tao an-tsaiko koa dia ny fahalalako fa ingahy Jean Louis Robinson dia franc maçon. Ary foto-kevitra nijoroako foana izany hoe za tsy manohana franc maçon izany. Tsy manohana franc maçon izany aho. Inona moa ny zavatra niseho ary? Ingahy Rajaonarimampianina no filoha kely indrindra ny fotoana nanohanako azy satria volana vitsivitsy taty aoriana fotsiny aho dia naheno hoe entre deux tours, premier sy deuxième tour nandeha nankaty ivelany izy, tsy maintsy niditra tao anatin'ny franc maçonnerie. Tena ohatran'ny kapohan'ny kanota naheno an'izany. Efa lany izy a, zay vao naheno an'izay renseignement zay. Tena ohatran'ny kapohan'ny kanota dia tonga dia hoy za hoe zao dia zao ihany dia tsy manohana an'io intsony aho. Ary ny namana taty izay nifanerasera tamin'ny fanohanana azy nahita an'izany za na nahita an'izany felako tampoka izany satria tsy miditra amin'izany aho. Tsy tsy miray tsikombakomba amin'izany aho dia niala. Rehefa nandeha indray ny fotoana moa dia hita koa ny derive nataon'ilay fitondrana satria dia teo indray ny kitrano an-trano sy ny sy ny ohatran'izao zavatra miseho izao. Tsy maintsy misy foana ny mafia tohanan'ny fanjakana amin'ny resaka fanodikodinana amin'ny amin'ny rehefa tonga amin'ny fitondrana izy. Izay ilay izy. Dia ny tonga ny 2018. Eto amin'izay ilay tian'ny rahalahy Koto ho fantatra hoe naninona no nanohana an-dRajoelina. Za raha nanohana an-dRajoelina Dia nisy zavatra iray izay somary nahataitra ahy. Dia izay aho vao nahita filoha nanome ohatran'ny hoe karazana projet amin'ny programany izany, dia ny IEM moa tamin'izany. Pejy vitsivitsy fotsiny izy io an, fa namaky azy mihitsy aho, dia hitako hoe le zavatra tena hoe tena ilain'ny firenena izany no hitako voasoratra tao. Dia izay no nahatonga anah nanatrika le meeting nataon'ingahy Rajoelina taty à Paris, le nolazaiko hoe na ry Siteny anie tao, be dia be ny mpanao politika tao e. Dia nametraka fanontaniana aho tamin'izay hoe ahoana tompoko ny ahafahanao mi-financer an'ireto zavatra teneninao ireto satria tamin'izany na ny Jirama io na inona dia hetaheta ao anatin'le izy zao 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 zao. Dia namaly kosa aloha ingahy Rajoelina tamin'izay. Dia ohatran'ny hoe voavaly ny tena takotako daholo ilay zavatra any, voazava anie izao ny ahazoana an'ity, izao ny ahazoana an'ity, izao ny hanafana manao an'ity. Nahazo tehaka be izy tamin'izay, tena nahazo tehaka be izy tamin'izay. Dia teo aho nanapa-kevitra hoe ok, ity olona ity izany no tohanako. Dia izaho satria izaho efa niteny hoe izaho tsy hanohana Rajavalomanana izany intsony. Efa nihatra tamin'ny tolana ny fanenjehana azoko tamin'izany. Izy sy Rajoelina moa no mifaninana dia normal be zany hoe lasa namono nanohana Rajoelina. Fa nandeha ny taona, herintaona mahery teo, Jereko, tsisy na dia tamin'izay loniny, tsisy na dia tamingana projet iray ara tafiditra tany nataony. Tena tsisy. Dia natomboka tonga saina hoe zavatra hafahafa ity a! Jereko indray koa tao anatin'ilay izy dia niverina indray koa ny nataon'ny fitondran'ingahy Rajaonarimampianina hoe na ireo olona rehetrarehetra tompo menakely tao an-dapa nanjakazaka nanjaka tokana mihitsy nivoaka daholo ireny anarana rehetrarehetra ireny, ry Augustin Andriamananoro, ry Raholidina sy ry ry Lalatiana sy nivoaka daholo ireny anarana ireny. Dia tena hozy aho hoe aa. Ity ary mbola misy zavatra iray teneniko anareo. Tamin'ny 2018 raha nanatrika ny investiture tany, izaho raha nanatrika investiture tany an, tsy hoe akory nisy zavatra nodedavina tany, fa mba ohatran'ny hoe amin'ny maha olom-pirenena moa izany dia eh mba nisy zavatra nataonao tao anatin'ilay izy an, dia mba izay e! Fantanio Rajoelina fa tsy nihaona tamin'izany mihitsy aho tany an, tamin'ny investiture, vita ny investiture dia nody izay. Nisy ihany ny olona nasiana nihaona taminay fa tsy dia ni-interesser anay ilay resaka fa ataonay ahoana moa ny nde zay ve manana ny fiainanay milamina aty dia nde hiditra amina zavatra tsy milamina any an-tanàna fa entre parenthèse iny fa nisy fotoana za sy ilay olona niaraka tamiko nosakanana tsy navela niditra tao amin'ny Arena tamin'izany. Iza no nanakana? Ingahy Augustin Andriamananoro sy ny ekipany, satria nieritreritra izy fa izahay diaspora, izay moa no anarana nentinay tamin'izany, dia handeha hitady toerana any amin'ingahy Rajoelina no nahatongavanay tany. Dia tsy navelany niditra izay. Tsy nampaninona anay moa ilay izy, k'inona moa ny aferanay amin'izany, satria nisy ohatran'ny hoe karazana nisy kabarin-dRajoelina tao tamin'izay, dia rehefa tsy tafiditra ianao dia tsy tafiditra ko. Inona ny ilanao vanona amin'izany? Fa iny izany efa karazana prémisse ny zavatra hiseho aty aoriana. Dia iny moa ilay teneniko anareo amin'izay hoe nitsangana amin'izay izany thème izy iny. Dia ilay TEM io an, ny zavatra tsikaritro voalohany dia hoe hay ingahy Augustin Andriamananoro no tena namorona azy. Fa mody napetraka fotsiny hoe Rajoelina, Rajoelina fa ingahy Augustin. Dia nisy fotoana moa fivoriana taty ivelany taty tamin'izay, tao tao akaikin'ny Châtelet Léal tao izy raha tsy diso aho. Dia nendrasako ilay rangahy iny, Augustin izany. Nandrasako mihitsy izy tao anatina fivoriana satria ohatran'ny hoe karazana nanao compte rendu moa ilay TEM tamin'izay dia ny tena tamin'izany efa trouble fête hozy ry zalahy izay. Niditra aho dia saika efa hoe andeha hiteny an'ny zavatra tsy mety nataon'ny fitondrana Rajoelina sy saika hanitsinitsy be an'ingahy Augustin mihitsy aho. Tsy sahy mipoitra moa izy satria henony hoe misy olona mitady hitifitra anao ao a, tsy hoe hitifitra hamono akory fa amin'ny alalan'ny vava. Dia izay ilay izy. Fa nanomboka tamin'izay 2020 teo izahay hoe ah tsy tafavoaka ity e, tsy lasa ity zavatra ity fa tsy hay ve olona mafia sy voafehin'ny olona tsisy ilavana azy ilay fitondrana e. Dia tena nanohatra Rajoelina faran'izay zokiny aho. Miteny nareo naninona ianao tsy nahenoam-peo mihitsy. Tsy hoe tsy nahenoana feo aho fa tamin'ny andron-dRajoelina ary aho no namoka namorona hira indray, hira politika. Na dia efa tsy nisy ela be ary izany hoe tarika Ampetsambava izany. Nanorina hira politika tamin'ny andron-dRajoelina ary ny hira isan'ny foroniko tamin'izany aho dia ilay hoe Fitabitron'i Kotokely. Dia nisy an'ny anankiray koa ilay hoe Pot de vin. Namorona izany hira izany aho fa izao. Nampalahelo fa tsy nisy na radio iray sahy nandefa an'ilay hira. Tsy nisy, tsy nisy. Tena na radio mpanohitra na io mbs lazainareo fa radio mpanohitra io tsy nisy, tsy nisy sahy nandefa an'ilay hira. Nahatahotra. Teo izany dia fantatro hoe bon tsy afaka handresy, tsy afaka hanao ininona mihitsy e. Mbola tsy nisy resaka vidéo moa tamin'izany, tsy nisy resaka hoe fampiteny ohatr'izao ka inona moa hoe maninona ianao no hiteny. Fa tamin'ny alalan'ny hirany ihany mba fahafahako miteny nefa moa rehefa tsy afaka nandefa ny hira dia mangina mipetraka. Tamin'ny fifidianana tamin'ireny le tolona farany, za moa tsy nanohana an'iza n'iza tamin'le fifidianana ireny satria efa fantatro amin'izay nanomboka teo aho nanana informateur be dia be hoe resaka kilalao na kilalao fotsiny io, sarisarin'ady fotsiny io fa aza mandany andro amin'io dia tsy niditra mihitsy aho. Fa zao le izy, tamin'ny tolona teo aho dia nandefa hira. Version vaovao an'ny Misy Mialao Mahavolono nataoko. Ary io hira io an, dia efa tena hoe karazana natao mise à jour ny zavatra tolona niseho tamin'iny fotoana iny. Fa zao, radio iray mba nasa nandefa azy, tsy maninona manonona an'ilay anarana, IBC no nasa nandefa azy. Fa ny radio sasany an, tsy nisy sahy nandefa azy. Ny tiako tenenina aminareo amin'izay hoe izay izany le le fomba fifaneraserana eo amin'ny sehatra ara-politika sy ny zavatra misy amin'izao fotoana. Dia hozy nareo hoe tsy naheno anao mihitsy izay. Teo aho fa tsy afaka niteny hoe inona no teneniko. Fa rehefa araka ilay fanazavana nomeko anareo teo amin'izay hoe rehefa nahita fa zavatra teneniko amin'ny vidéo ity kay, za tsy dia mpiheno an'ireny influenceur be dia be taty ireny, Fanirisoa, tsy niheno an'ireny aho satria tsy dia ni-interesser anah loatra. Fa rehefa nanao an'ilay izy aho dia hoe nahaliana olona ilay izy, nanomboka teo amin'izay aho no nanomboka hoe alao ary hotohizana satria za tena betsaka ny zavatra fantatro ary izany no mahatonga ahy afaka miteny izay zavatra rehetra niseho amin'izao fotoana izao sy izay mbola hiseho. Izay angamba no fanazavana tsotsotra, indrindra indrindra raha mahita an'ity namana Koto an, dia izay ilay izy, tsy hoe resaka fadindronana na tsy fadindronana akory fa ny zavatra rehetra misy antony daholo, fa izay fotsiny no tiako ampianarina anareo, ary izany no tena filamatra tiako ampizaraina aminareo hoe ajanony ny fanatisme, ajanony ny fanatisme. Fa ny hevitra sy ny programa no ifidanana olona fa tsy le olona. Fa raha vao le olona no tianao, sarotra be aminao ny miala amin'iny. Ary izany ny olana amin'izao fotoana izao. Raha ny mpanohana Ravalo no teneninao hoe tsy milamina Ravalo fa tonga dia fahavalo ianao, foza ianao, izay ny anarany, izay moa ny anaranareo hoe foza. Eh, ianao anie kay foza taloha e, tsy olana izany e. Za tia laoka foza aloha e. Foza saosy tena tiako mihitsy. Crabe saosy. De ohatr'izay koa raha vao mikitikitika Rajoelina ianao de ah tena ianao lalomanga ianao. Fa zany dénomination apetraka zany tsy mampiova ininona zany, tsy ho an'ny Malagasy zany. Tsy ho an'ny Malagasy zany fa raha ohatra ka tsara ny fiainanareo tamin'izay olona nitohananareo de porofoy eto a, de teneno hoe zao anie ny fiainanay e, zay anie tena nihinam-bary milamina, sakafonay natsiro foana, ny zanakay nianatra, zay afaka nitsabo ny zanakay sy ny aretina zay anona, zay tsy nisy problème délestage jiro sy rano intsony, de normal nareo raha ohatra ka miaro an'ireny olona ireny, fa raha tsy zay kosa, inona ny antony iarovana olona raha ohatra tsy zay ny zava-nisy? Fa firenena mahantra foana Madagasikara hatramin'izay, ka zay no entiko itenenana anareo, ok re olona, ok ity resaka fanatisme aveugle ity hoa satria tsy mahasoa antsika io. Dia farany ho an'ireto mpanao compte fake mandrera-tena miheno ny zavatra lazaiko nefany avy eo an, zao le izy an, aza miheno ny zavatra teneniko nareo fa be dia be ny compte fake niova fo amin'izao fotoana. Ohatra amin'izany nisy anankiroa tamin'ny, iray tamin'ny herinandro dia tamin'ny herinandro ambony nisy anankiray dia izao no teneniny le tamin'ny herinandro, miala tsiny aho zoky hozy izy fa ity no tena anarako. Io compte fake io no remarqueko mihitsy io tamin'ny voalohany vao nanao vidéo aho dia tsy nanao afa-tsy ny manaratsy dia manenjika dia nanopa, tena nanopa an! Dia hoy aho hoe aa dia niteny izy hoe vazaha hozy izy ary efa tena niheno an'le vidéo anao rehetrarehetra dia tena Tena hitako hoe marina le izy ozy izy ary voamarina foana voamarina daholo. Fa tena miala tsiny aho ozy izy dia hifonana aminao ny zavatra nataoko fa mba anehoako ny fialako tsiny ozy izy dia fafako daholo ny zavatra rehetra noteneniko momba anao tamin'ny compte fake nataoko. Dia nofafany le izy. Zany no tena atao hoe zava-dehibe satria misy aminareo reo a tsy miheno an'le izy fa tonga de karamaina fotsiny de mamorona ny compte fake moa araka le niteneniko anareo hoe sokafy fotsiny le izy de hitanareo hoe olona ray na olona roa mody namany ao satria foronina haingana le izy a mba ahafahana mamaly événement anakiray de zay ohatry ny fanao tamin'ny andro taloha zany e de zay le izy hoe raha ohatra nareo handany andro ihany hamaly ahy de soit Aza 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 mihaino an'io vidéo teneniko io, soit mihainoa tanteraka dia mba mahaiza mandalina, fa tadidio fa mbola isan'ireo olona mijaly nareo amin'izao fotoana, zay. Zay no tiako tenenina fa dia mampahery antsika Malagasy ary misaotra ny amin'ny fampaherezana fa aza matahotra nareo fa za tsy hijanona izany ka za tsy maintsy miteny foana, raha mbola tsy miova ny fiainan'ny Malagasy dia miteny foana aho, zay. Madagasikara ny Malagasy.